Miarahaba dia tonga soa. Nanao fanahiniana mihitsy aloha tsy nanao vaovao satria nanaraka ny can dia navelako vita mihitsy aloha le can, le izay nahavariana ny gasy zay indray zay vao nanao vaovao ny Info Eveil sy ny Kanto Info. Androany aho hiresaka mikasika ny abus de pouvoir an'ireo gendarmes na koa ny trafic de drogue na trafikana zava-mahadomelina. Variana tany amin'ny Melvin tany daholo ny vahoaka rehetrarehetra na ny lahy na ny vavy. Melvin efa lasan'i Kala Janine tany na variana an-dry Honorine sy ny tariny an, dia zay aho zay vao afaka nanao vaovao indray an. Ny mitazona laharana voalohany amin'ny resaka corruption ao Madagasikara dia ny gendarme ary ny magistrat ary manaraka azy ny commune, ny fampianarana ary ny farany ny resaka taratasy tany sy ny hetra, izany hoe ireo mpikarakara resaka tany. Raha ny gendarme fotsiny dia mahatratra 21,8% ary ny magistrat kosa indray 15% ny taux-n'ireo mpanao kolikoly. Amin'ny ao amin'ny resaka fandriampahalemana, fitsarana no tena feno kolikoly ary 10% na 10% n'ireo olon-tsotra ihany no mahasaky mitory noho ny tahotra. Noho izany tahotra izany dia vitsy dia vitsy no mahasaky mitory. Araka ny statiks, araka ny statistique izay navoakan'ny Cajak, izay antsoina hoe Centre d'action juridique et d'action citoyenne na ivon-toeram-pitsarana sy hetsika ataon'ny olom-pirenena izy amin'ny teny gasy. Raha tsy manana pouvoir na vola dia tsy azo atao ny mitory ny iray amin'ireo olom-panjakana ireo satria raha mitory gendarme iray na olona ao amin'ny fitsarana iray dia mifampiaro izy ireo ary tsy ianao irery ihany no ivadihany lay afera fa ny fianakavianao sy ny namanao. Mila olona manam-bola sy manana pouvoir zany vao afaka vao afaka mifampitory na miady araka lalàna amin'ireto olona ireto. Anatin'izay resaka kolikoly izay ihany an dia mbola ny gendarme ihany koa no mitazona ny laharana voalohany amin'ny resaka kolikoly, resaka zava-mahadomelina na resaka halatr'omby na fivarotana sy fanaparitahana fitaovana fitaovam-piadiana ary ny fanaovana abus de pouvoir amin'ny fokonolona. Raha tsy hiresaka isika tamin'ny 2014 fotsiny izao an, dia nisy gendarme maromaro tratra nitondra zava-mahadomelina izay hihazo an'i Tananarivo niala avy tany Betroka ary tratran'ny polisy niaraka tamin'ny fiara quatre-quatre telo. Vao haingana ihany koa, vao 2 andro angambany izay an, 2 andro teo ho eo angambany izay an, dia nahatratrarana 30 hectares tany Ampanihy, 30 hectares na plantation de cannabis tany ihany koa tao Andranovato, fa matetika amin'iny faritry ny avaratra sy atsimon'i Madagasikara iny no tena fanovan'izy ireto an'izany fambolena an'izany resaka cannabis izany an, fa amin'iny faritra atsimo iny no tena malalaka koa no fambolena azy satria izy hodidinina tendrombohitra. Izay resaka drogue maivana matetika mipetroka izay an, dia mahatonga ny gendarme na miaramila izay manao ny fampandrian-tany amin'iny faritra iray iny ary manapatra ny hery sy manao ny abus de pouvoir amin'ny olon-tsotra satria noho ireo zavatra ireo ambolen'izy ireo etsy andaniny ihany koa ny harena an-kibon'ny tany. Marihina fa nanomboka tamin'ny 2012 dia nirongatra be izany fanaparam-pahefana izany na izany abus de pouvoir izany izay nataon'ireo mpitandro filaminana izay tamin'ireo toerana atsimo dia noho ireo harena an-kibon'ny tany toy ny uranium, mercure, ilménite, na ny pierre précieux na ny pierre semi-précieux toy ny safira, émeraude, cristal, na ihany koa ny resaka volamena ary ny resaka diamant de très haute qualité izay avo indrindra, dia noho ireo zavatra ireo no mahatonga ny gendarme izay manapatra ny fahefana ary mandroaka sy mandroaka ny mponina ary mandrava ny fonenan'izy ireo mba. Hampamora ny fitrandrahana ataon'ireo vahiny, izany hoe roahina ary vonoina mihitsy aza ny Malagasy mitovy aminy satria omena ny vahiny ny toerana sy ny harena ao anatin'ny tany izay ipetrahan'ireo olona ireo dia tsy azo asiana olona mipetraka na manelingelina izany vahiny izany manodidina ireo toerana ireo. Dia avy eo mody atao hoe resaka dahalo na resaka fampandriampahalemana, fandriampahalemana manenjika dahalo, toy izany ny resaka Remenabila. Olona tsy misy izany Remenabila izany fa olona foronina toy ny Osama Ben Laden izay iantsiana ady amin'ireo Arabo dia olona iray izay nianatra sy niasa tao amin'ny orinasa amerikana na NASA ary niala dia atahoran'izy ireo hanaparitaka ny fahaizany na andeha ataon'izy ireo hoe atahorana hitsikilo hitatitra zavatra any amin'ireo tany arabo ireo, fa zany hoe juste hoe natao zany noforonina mba hiatsena ady amin'ireo arabo ireo noho ireo harena izay ananan'izy ireo na ny resaka pétrole dia notsingain'izy ireo manokana iny rangahy anankiray izay ataon'izy ireo hoe Osama Ben Laden izay olona tsy misy izay novonoin'izy ireo mba hiatsena ady amin'ny arabo. Dia toy izany ihany koa no zavatra nisy taty Madagasikara, noforonina izany resaka Remenabila izany, io Remenabila io sady olona tsy misy fa olona anarana niforomporonin'ireto mpitandro filaminana ireto fotsiny mba handroahana ireo mponina manodidina an'ireo toerana izay feno harena an-kibon'ny tany ary mba hanamora hangalana ny ombin'izy ireo mba hanondranana izany mora fotsiny ary ny vola izay azo amin'izany omby azo mora izany tafiditra ao anatin'ny paosin'izy ireo. Raha nanaraka ny fomba fisamborana izany olona izany isika dia nilaza ireo gendarme fa nihodidina ny tranony nefa tsy azo ihany ireo Menabila avy eo. Ary niteny ihany koa izy ireo hoe tsy mbola nahafantatra na nahita izany Remenabila izany, tsy fantatra akory ny tarehiny, nefa afaka andro vitsivitsy dia namoaka sarina lehilahy anankiray tsy fantatra hoe olona notambazana ohatrinona na olona nampitahorina izay olona izay azon'izy ireo tao. Izay olona azo ampitahorina no nalain'izy ireo sary, nampanaovina akanjo madio tsara, nampanaovina satroka tsara be. Efa tonga taty France ilay resaka dia niteny moa ny frantsay hoe handefa mpitandro filaminana any Madagasikara hanenjika izany Remenabila izany, handefa mpitandro filaminana hanenjika olona anankiray. Fa saingy tsy nandà izy ireo moa izany hoe aa reto affaire interne dia tsy tokony hidiran'ny frantsay. Matahotra aho ho hitan'ireo ekipa na ho hitan'ireo mpitandro filaminana frantsay ny film hollywoodienne izay ataon'ireo gasy. Dia izany no nandrerana ny frantsay mba tsy hiditra amin'izany aferan'i Remenabila izany. Ary nanomboka tamin'ny 2012 ohatran'ny teneniko teo an, fanaon'izy ireto mihitsy manao execution ny olona tsotra noho izay abus de pouvoir izay an, dia ataony execution ny olona tsotra rehefa tsy manaiky miala amin'ilay toerana ipetrahany. Roahana ary dorana ny tanànan'izy ireto an, satria ho avy eo ilay vazaha izay nividy, nomena, ny gasy izay mipetraka amin'ny toerany ary tsy mahafantatra akory hoe misy. Misy harena an-kibon'ny tany, anatin'itony, ambanin'itony toerana ipetrahana itony. Izany hoe izay manodidina io toerana an-kibon-tany izay trandrahana io dia tsy maintsy esorina, dia na vonoina izy ireo na alefa any an'ala na alefa any amin'izay toerana alavidavitra satria manelingelina ny vahiny, manelingelina ny vazaha izay haka ny harenan'ny gasy hipetraka ao Madagasikara dia ny olona, ny gasy mitovy aminao ihany no mamono anao. Eo ihany koa ny ankamaroazan'ny mpanao gazety any Madagasikara dia miaraka saina amin'ireto olona ireto satria raha nanaraka tsara ny vidéo ny franc maçonnerie izay nataoko an dia anatin'izany franc maçonnerie izany an ny mpanao politika, ny mpanao gazety, ny mpanao afera. Ireo olona anankitelo ireo dia olona anaty kitapo anankiray daholo. Ny zavatra anaovan'izy ireo an'izany cannabis izany an dia eo ihany ny fampiasan'izy ireo azy fa anaovana. fitsaboana ny mararin'izy ireo. Ny cannabis amidy any pharmacie amin'izao fotoana izao aty ivelany, fa ny cannabis izay mbola frais avy any Madagasikara dia omena izy, omena an'ireto olona ireto ary manao échange na zava-mahadomelina dur sy ny zava-mahadomelina maivana izy ireo, izay hindou pakistanais izay anafarantsika ireo vary mora izay alefa any Madagasikara, dia afenina ambanin'ireny zavatra ireny ao ny cannabis na ny drogue dure izay alefa any Madagasikara. Izany zavatra izany tsy mbola fampiasain'ny tsy mbola fampiasain'ny gasy ary tsy fantatry ny gasy, fa animbana ny gasy dia alefa any izany. Fa ny ankamaroany mampiasa izany drogue dure izany dia ny olona aisé, izany hoe ny olona manam-katao, ny olona tsara toerana, ny vahiny tsara toerana, ny gasy izay tsara toerana, mitazona loha toerana ambony indrindra ao Madagasikara no mampiasa an'izany, satria ireo zavatra ireo tsy azon'izy ireo atao intsony aty ivelany, satria tratra. Raha tratra ianao, na manam-bola manahoana na olona malaza manahoana, rehefa tratra dia migadra. Dia noho izany zavatra izany dia any Madagasikara, any Afrika no anaovan'izy ireo an'izany zavatra izany. Dia matetika ireo zava-mahadomelina izay mahery be ireo dia ireny sambo voile na ireny sambo izay foentina mirendrarendra, ireny sambo kelikely ireny no entin'izy ireo, satria mora ny anondranana izany miala avy any Seychelles, Maurice, dia tonga aty Madagasikara, dia ampiasain'izy ireo. Izy tompo no mampiasa azy any Madagasikara. Resaka vary aty hoe alefa aty Madagasikara aondrana. Ny varintsika izay tokony ho antsika gasy dia aondrana any Californie, aondrana aty Europe, aondrana any Maurice, aondrana any La Réunion. Amin'izao fotoana izao La Réunion tsy dia manafatra firy, satria nisy olana kely niaraka tamin'ny reto mpitondra tamin'ny nomboka tamin'ny 2011. Dia Maurice, Californie zany no tena voalohany indrindra, satria 100 tonnes isan-taona no makany amin'ny Californie, resaka vary mena na reny vary mavokely reny. Zany hoe isika andefasana ny vary tsy misy mpihinana avy any Pakistan izay antsoina hoe vary mora. Ny gasy mamboly ho an'ny Malagasy alefa any Californie, ny vahiny no mihinana azy, fa ny gasy kosa indray, ny gasy omena ampihinanana ny vary tsy fihinan'ny olona, fa ilay vary tsara aondrana any ivelany. Ny gasy mipetraka amin'ny toerana izay ipetrahan'izy ireo, na tsy fantatr'izy ireo aza hoe misy harena an-kibon'ny tany ambanin'ity sous-sol n'ity trano ipetrahana ity, dia vonoina ireo olona ireo, atao exécution sommaire, dia na roahana amin'izay toerana tokony misy azy, omena ny vahiny ihany koa. Zao indray an, malaza be mihitsy amin'izao fotoana izao ny Madagasikara hoe lasa manan-danja be mihitsy ny ambasadin'i France, satria izy no mandidy hoe ny resaka kolikoly Madagasikara mila atao tsara, satria betsaka kolikoly loatra, mila mamoaka opposition eto Madagasikara, satria tsy mety ireo zavatra manodidididina ny ambasadin'i France dia narodana, satria manelingelina ny ambasadin'i France. Zany hoe zavatra noteneniko hatrizay hoe efa tsy gasy intsony ny Madagasikara fa efa frantsay. Voalohany indrindra ange rey olona, raha mandinika ianao hoe tsy gasy no mitondra, satria ilay mpitondra antsika ao, mpitondra ny gasy ao, efa nationalité français, efa manana trano maromaro aty France ilay olona, tsy ho exilé mihitsy izy, ary tsy maintsy ny français no omeny lanja ambonimbony kokoa toy izay ny gasy mitondry mitovy aminy, satria zavatra natao exprès, zavatra efa vita tsara mihitsy ny hoe natao mera le olona, dia amin'ny maha mera azy dia iny olona iny ihany no asaina manakorontana ao Madagasikara, satria efa nationalité tamin'izany fotoana izany ametrahana azy mba moramora ny hi-guider-ny France ny Madagasikara. Fantatro fa ny UE, ny Union Européen na ny ONU mihitsy aza no mametraka ireo olona ireo. Afaka mieritreritra tsara mihitsy gasy hoe inona moa ny zavatra misy eto Madagasikara. Nanomboka tany amin'ny fanjanahantany, mba nisy zavatra nivoatra ve teto Madagasikara? Mba nisy zavatra niova ve? Toa le teo ihany no miverina. Teo ihany no miverina. Vahiny anankiray, vazaha anankiray naratra dia nandeha rà ilay olona dia hita hoe mena ilay rà. Izany hoe mena mitovy aminay ihany koa rehefa mandeha rà donc dikan'izay satria nanambony tena ireto vazaha ireto hoe Andriamanitra. Hitan'ilay hitan'ilay gasy ilay izy hoe tsy Andriamanitra kay tony olona tony fa mitovy amintsika ihany, na tonga nanomboka teo ilay colonisation izay tsy nanaiky intsony ny gasy. Manan-tsaina ohatr'izany isika gasy an, dia tokony mba tonga saina amin'izay hoe tsy mety ity zavatra atao ity fa ambanimbaniana ireto gasy mitondra mitondra antsika ireto ihany isika. Ny gouvernementa dia izy mianakavy, dia izy mianakavy an. Vao haingana zao an resaka an'le resaka Mamy Ravatomanga, am'zao izy an acquitté satria mbola ao anatin'ny gouvernementa, ary le olona izay noteneniko tamin'ny video anakiray nataoko izay nanao babakoto ny gasy izay nivarotra an'le alouette fiantsoantsika azy izay zavatra efa riny belge, zavatra avion izay efa riny armée belge novidiny gasy ary mbola ireo pilote vahiny ihany koa ny mitondra fa tsy pilote gasy, zavatra mahamenatra raha tokony hividy zavatra ohatr'izany tokony mba hofanina aloha ilay gasy andeha hanao pilote dia zay enao zay vao mividy amizay mba afa menatra hoe mba pilote gasy no mitondra azy fa vidinao le zavatra vidinao a efa simba dia mbola pilote hitondra an'iny gasy tsy misy fa mbola pilote vahiny ihany no hitondra azy a manala baraka be rehefa mba mamaky journal ianao dia mahamenatra be le zavatra vakianao ao hoe mividy avion ny gasy nefany an tsy afaka mito manamory azy fa tsy misy pilote gasy fa tsy maintsy manafatra avy aty la réunion na aty France zay avy mitondra an'le manamory an'le avion de nividiana koa moa le izy satria akaiky an'le Patrick Leloup izay natao nanao antsika gasy hoe Babakoto izay manana namana akaikin'ireo armée belge nivarotra an'iny zavatra iny, dia avy eo moa ilay izy namidy ihany satria zavatra efa angalana piesy fotsiny hoe zavatra efa arian'olona no andanianao ny volam-panjakana, andanianao ny volam-pirenena, dia zavatra ohatran'izany, zavatra mahamenatra. Dia zay zay an, dia manaraka indray an manao misimisy an, zay indray aloha ny androany an, dia isaorana betsaka nanaraka hatramin'ny farany an, dia veloma daholo.